Dada rehefa mamoha anah maraina. Zanako, efa maraina ny andro fa sao dia ho tara eo. Bonjour papa, za ange mbola reraka be. Tsapako izany fa ny fianarana ny lova tsara indrindra. Za mba manana zavatra ho atolotra anao zahay. Efa namanako rano ao anao sasanao, de ny vary marainanao koa efa ao. Fa aza teo ka! I Neny rehefa mamoha anah maraina. Za ve mbola matory foana ao an-trano olona tsisy problème? Angaha tony tsy hianatra e! Efa amin'ny 7 sasany anie zao e! Za raha mbola vao amin'ny 4 sasany maraina ko! Ianareo anie sisa hianteherana amin'ity firenena ity e! Nefa lazainareo matory maraina manapetsaka mony! Ts. Fohazo aho rehefa mandroso Madagascar. Dada rehefa mandeha miantsena. Solde mora be, solde mora be, solde mora be ramose a! 5000 dia mitondra mody. Azo antoka tsara ny fanafody. Hay, ravin-damba manko e! De za mba matin'ny masoandro ve nareo de miaritra ny hain'ny andro eto manomboka maraina jusqu'à hariva? Eh! Atao ahoana moa ramose fa resy zay a! Ty mba fidiram-bolanay de raha tsy mahalafo zay de mandry fotsy. Fa eo moa ramose mba mangalà, mbola afaka miady varotra ange e! Sa mba hiady varotra zao aho fa tonga de haka telo amin'ity aho ka. I Neny rehefa mandeha miantsena. Zany lamaody madama a! Voaka tamin'iny 2022 iny ty, toa zao patipatiny fotsiny. Ohatrinona zao reo? 1000 ariary fotsiny. Vary telo kapoaka, aleo hilamina. Eo moa mba makà madama a! Tsisy tsena mihitsy nge za e! Nga tsy mety 2000? 2000 ny volako aty. Tena tsy mety madama a! Tsy mason-karenana akory ary zany. Rehefa tsy ny masony ve tsy ny kibony? Sady 3000 ny fividianako an'ireo. Fa aza manararaotra fahatran'olona. Ny kapoakan'ny vary sy ny menaka sy ny charbon rehefa tsy hidy ny fiakarana. Tsika samy tsy afaka ihany ny mifanararaotra eto. Tena tsy mety. Hum, aleo ary aho mody handeha kely. Alaivo ary madama a. Voilà le mot. Ianareo anie mody mahery fo am-boalohany e, fa rehefa maheno resa-bola na kely ara dia mivadika. Samy gaigy.